fotodrafitrasa tsy fahampiana ara-pitaovana tsy fahampiana ny faninanana raha fitinana dia ireo no voalazan'ireo tanora mpanao fanatanjahantena ato anatin'ny firaisana fahatelo raha antsika ao anatin'ity fanadihadiana ity ary ny fangatahan'ireo tanora amin'izany zavatra tsy ampy ao amin'izany. Niona tamin'ny candidat latsaka député nareo eto amin'ny boriboritany fahatelo, inona ny fangatahanareo aminy, inona ny etahitanareo, inona ny zavatra hoe olana ho anareo ka ilanareo valiny avy aminy? Itahitanay zany dia manoloana hitanareo amin'ny lafiny sport zany hitanay tsy dia ampy eo misy anay. Lafiny sport ao aloha ianao ny fotodrafitrasa ve sa hoe fanatanterahana le fanatanterahana anazy zany misy fa le ohatrina manana nanovana izy sisa. Ohatra hoe inona ny tadiavinareo tsy no mitady maillot football dia zay nefa tsy anananay zay. Lafiny pétanque io? Amin'ny bola aloha zay fa eo amin'ny pétanque zay zay ny olana ao aminay zay amin'ny pétanque misy olona manana pétanque ao aminay tsy manana bola fa tsy manana zany fa mampifilafila mihindrana zany nareo mindrana fa tsy manana efa ny ekizy eo aminay tanora aminay tena tia manao boly sakasabotsy lahady. Manana kianja anaovana ve nareo hoe tenanareo misy tanàna misy fanaovana fa tsy kianja zany misy fanaovana bola misy ao misy tanàna couloir zay misy couloir city. Mety aminareo ve zay nefa sa mila vaovao mety aminay zay ka. Ho anareo mpilalao basketball natao anatin'ny firaisana fahatelo aty amin'ny fokontany Nakatapaka, inona ny tena hitanareo hoe olana ho anareo manokana zay lafiny basket zay? Zay eto amin'ny fokontany Nakatapaka troisième arrondissement manana problème zany zay eo amin'ny lafiny matériel fitaovana hoentinay andeha hanao an'ilay hiatrika an'ilay baolina ataonay. Anisan'izany baolina na baolina zay eto amin'ny fokontany mbola mifampitady, mbola plus ny ataonay eto andeha misy miandry zay manao tournoi, misy miandry zay mbola zay ihany koa no mifampitady amin'ny resaka maillot dia zay zavatra zay zany hitanay problème aminay. Niloana tamina candidat ny boriboritany fahatelo nareo dadimandrebe aloha inona ny andasanareo aminy araka zany? Ya, efa lazainay anazy teo daholo zany ny etahetanay amin'ny resaka sport'ny basket manokana indrindra eto amin'ny troisième arrondissement dia efa reny dia mba manantena zany zay mba ho tanteraka amin'ny resaka zedama zay zavatra mba nangatanay tamin'ny arisy teo efa nanaiky dia mba manantena zay zavatra zay zay. Ho anareo amin'ny sampana rugby eo ny asanakady fotsy niona tamina candidat anankiray nareo, inona ny zavatra etahetanareo, ny zavatra nangatahanareo tamin'ny problème anareo amin'izay lafiny fanatanjahantena zay resaka rugby? Ny tena problème anay zany amin'ny takan'izany rugby dia logistique matériel io zany zay tena tsy manana mihitsy baolina kodasy fanamina dia izy moa efa nisorana anazy na ny maillot anay ary mbola nisy kosa zavatra nangatahanay teo dia efa nivoray dia misosabesaky anazy amin'ny fanampiana ny fileomana. Inona zany ny tena atao hoe raha fampandrosoana ny taranja rugby na teo firaisana fahatelo andrasanareo aminy resaka hoe fampandrosoana maritra? Raha ohatra hoe tsy resaka ohatra hoe lafiny kianja ohatr'izany tsy manana olana ve nareo amin'ny lafiny kianja? Lafiny kianja aloha zay tsy manana olana ihany satria tamin'ny any amin'ny 5 arivo tany zay tatao amin'ny kianja ny escavo nanaovana zarankely dia zao zay raha sery amin'ny tany Menabe dia angatahana aminy zanga mba mety niverenanay kotra natao amin'ny escavo tamin'ny Menabe tsy leny amin'ny tany Menabe koa efa betsaka mpampiasa loatra le terrain. Ny andasanay aminy zany ny famaliny an'ilay etahitanay ary efa ny kely ny amaly azy tahaka ny resaka hoe fotodrafitrasany momba ny ara zany eto amin'ny boriboritany fahatelo hoe resaka dojo, resaka fifaninanana zany hoe tsy ampy le fifaninanana zany raha eo amin'ilay taranjaka sanay tsy division plaisir na eto toerana na iraisam-pirenena satria mbola reo club misy eto toerana no miantoka ny rehetrarehetra fikarakarana sy eo amin'ny lafiny fanazarantena ny toerana anaovana an'izany ampy tsara ve no manareo? Azo atao hoe antonony ihany izy zany amin'ilay raha amin'ny avoleta ankehitriny kanefa le avoleta miakatra zany dia lasa tsy ampy tsony le izy fa mila
mila manampy an'le lera fanaovana entraînement zay zany dia nefa le dodro ifandimbiasana amin'olona dia tsy afaka manara-po niona tamina candidat ray nareo izay anisan'ny mpiangano fanatanjahantena natao firaisana fahatelo inona ny zavatra nitadiavinareo taminy dia inona ny andrasanareo aminy voalohany aloha zay misaotra azy nandray anay propropny taranja sport eto Madagasikara eto amin'ny faritra Lalamanga ny FSK zany club atasominay tianay angatana aminy zany dia efa nangataka expert mba ahafahana mampiroboroboaka judo io zany tsy voatery hoe ny troisième ihany koa no mijoiran'izay raha ohatra ka hoe tanteraka le izy fa dia mba ny sport olympique satria fantaritsika fa amin'ny olympique ny judo dia manerana ny Madagasikara le izy zay no fanandresahana tao zany no fanandresay dia hoe ny compétition zao efa matoritory dia miankina amiko zany fanampiana ianao zao isan'ny mpanao fanatanjahantena mpiangan'ny taranja jiu-jitsu atao firaisana fahatelo niona tamina candidat ray ianao manahoana ny fahitanao azy dia inona ny zavatra andrasanao aminy inona ny ilana hoanareo koa nefa ia ny ilana aminay zany efa nadehanako ihany etaetanay mba le hoe resaka fototra fitsasaka dia renforcement de capacité am'le fanaovana compétition sy ny ora fivitrananao aminay satria zay mazava fatozao dia ora fivitrana ndraindray tsy mifanaraka ataonay rehefa manao compétition dia fanena tanty anakiraiky zany zay dia hitanay hoe voniny izy iano sy mba hiezaka anatanteraka hitanay ohatraohatry dia sokatra taminazy zay amitsy dia hitanay zay nareo amin'ny taranja aikido niona mivantana tamina candidat ray nareo to inona ny zavatra nanontanianareo azy dia inona ny andrasanareo aminy zay moa zany ana tamin'ny candidat dia mba nangataka ny etaetanay mpanao aikido izay tarihany sasay Michel etaetanay moa zay efa niara-niasa hatrano zay ihany fa mba amin'le fitazaina tanora dia tianay hotohizana foana zany le fiarahanay sy Michel le député dia resaka fitaovana zany no nangatavay tamiko teo resaka tatamisany somary efa ratsiratsy zany tatami anay dia resaka trano fanazarantena dia efa nisy voavaly ihany moa dia etaetanay hoe ao amiko misy fa tongava